Ahafahana manamafy ny fanaraha-maso ny fivezivezerin'ny vola ny famoahana vola vaovao raha ny hevitry ny Talia Jeneraly ny sampandara malagasy iadina amin'ny fampitsim-bola na ny samifinina. Fijerentsika indray izay akom-baovao izay. Ho an'ny samifinina tsy miova ny asa ny samifinina dia ny fanaraha-maso amin'ny fivezivezen'ny vola. Ohatra ny fanamafisana atao zany ny amin'ny lafa-dalàna sy hoe toromarika iarahana mametaka ny vakibe dia izay ilay fanaraha-maso fivezivezen'ny zay. Ny zavatra tsy tokony adintsika dia hoe ny fivezivezen'ny lela-vola dia mitarika zany le fomba fa mahotsiny vola na hanafenana vola mba tsy hamboava-ketra sy ny sisa ka ny ohatran'izao zany ny fepetra raisy ny fanjakana ohatr'izao dia isan'ny mety tombony azo aminy zany zay hoe fahafahana mijery sy misintona indrindra ny olona izay manana vola mitahiry vola ary tsy mampiditra an'izay ao anatin'ny banky na ny rakotra zany izay atao anaovana petra fa ny azoko amafisina kosa dia le hoe tombony azo ny ohatran'izao zany dia hoe ireo olona izay minidy tsy mampiditra ny volany any amin'ny banky. Fantatra fa misy ny lalàna mandrara ny fividianana lela-vola mihoatra ny fototra-pisariaty. Misy nefa ny olona izay tsy mividy tsy mandoha vola raha tsy lela-vola. Ny ohatran'izao zany dia manery ny tsirairay tsy maintsy miverina ho any amin'ny banky hanakalo ny volana mba hametra an'izay.